Ireo so amin'ny fanotofana ny fariky izay misy ny trano foninan'ireo ampahany amin'ny mponina ao amin'ny fokontanina andrano mahery akorondrano ny tompony andraikitra ka velotaraina ireo mponina eny an-toerana noho izany amin'ny tsy fisiny ny toeram-ponenana. Sara mahakasika an'izay. Misedra olana ankehitriny ireo mponina izay efa maritratra arivo misoratra ara-dalàna ao amin'ny fokontany andrano mahery akorondrano. Voatery ala amin'ny trano finenany tokoa izy ireo satria hanomboka ny asahan'ny tofana ny farihy iorenan'ny tanàna izay ahitana trano misy 80 eo no nenan'izy ireo hatramin'izay. Mieritreritra ny anatanteraka tetika aseho tokoa ny mpandra ravahiny iray eto an-drenivohitra. Ny antso vonjy amin'ny fitondram-panjakana mahefa ireo mponina ny toerana. Tena mba hakatahanay izany eto amin'ity faritra Andranomahery ity dia mba ny tsy hahafahan'ireo olona tady anala amin'ny tanànanay hanongotra an'ireo tanànareo satria trano misa 50 isan'ireo trano ireo ary misy olona 800 famia amin'ireo tanànareo ka raha hiala reo nefa tsisy mpiaro dia aiza mba hitoran'ireo olona reo sanatria hoe dia ameno an'iny analakely ambany arikatsy iny mba anontony olonainay ary lasa hitsindroka sy hoenjehan'ny fanjakana indrayny olona ary manjary tsisy anana toerana aza dia voaenjika hoe mpangalatra na totakely indray rehefa aveo raha ohatra ka hiala amin'izao tanàna zao ka miangavy amin'ny mpitondra fanjakana izahay mba hiaro anay vahoaka majinika amin'ity faritra Andranomahery ity mba tsy hahafahan'ireo olona zay tady analany zao tanàna zao ary efa nitory anay matetika tamin'ny fitsarana izy fa amin'ny fitsarana aza tsy nahefa tamin'ny tribinaly nyantsonanay. Efa indimy niakatra fitsarana ity raharaha ity nefa nilaza ho tsisy nahefatrany ny fitsarana hoiatrany ny fitaraina mponina. Tonga teny toerana araka izany Andriamatoa Ramarison Alain filohan'ny komite misanany ady tany ao anivon'ny CST ijerakaiky ny raharaha. Dia nitiny izany dia andravan'ilay trano ndretra manodidina nefa mazava ho azy fa vahoaka marobe satria izany hoe fianakaviana 800 izany dia betsaka izany amintsika malagasy izany betsaka asa nozareo tsy fantatro ny isan'izany fa amintsika izany betsaka ka zao fotsiny ny ambarako tsotra fanamarina mpinenana ananan'ireo olonreo ary ny vizeny ny fokontany filoham-pokontany aloha dia takiako mihitsy amin'izao fotoana izao mandraisa ianao andraikitra tompokolahy satria izao inona mahafilom-pokontany ianao fiarovana ny vahoaka amin'ny mahafilom-pokontany ianao voalohany fa tsy famelana ny vahoaka fotsiny ihany soa ihany fa misy ny lefitra nanasoniny fa fanamarina mpinenana ka zay zavatra izay zany a tiako mipetraka mazava fa ny volonraiky io dia zao zanakay vavy a dia efa taty ary efa namoaka mihitsy izy tamin'ny 5 ministera mponina zany tamin'izany fotoana izany efa namoaka mihitsy mazava fa anoana tsy fanekena ny fandravana ny trano ary hitanareo fa mazava be ny teniny ato ka zay ny tiako tenenina hoe oka tsy la malagasy mihitsy amin'izao fotoana iainantsika zao no atao akilabao ho arahana akaiky ity raharaha ity araka nambaran'Andriamatoa Ramarison Alain.